Faly miarabantsika tsiray avindray tratra ity alarobia maraina fa 7 volana jolay ity misosan'Andriamanitra isika mbola nomeny tombonandro indray fana mandray ny fahasoavany ahafahantsika ihany koa ho iay aminy ary ahafahantsika manantona azy. Aloha anderantsika ny amofinainan'io dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra hitsarina izy ny danitro tolotra ianao ny deran'ny laza ny asa sy ny voninahitra. Misaotra anao izay satria mbola tombontsoa lehibe nomenao anain'io fahalay mandray ny teninao. Tianay tokoa raha ianao lohaloha laharana eo amin'ny fiainanay. Koa mety aiza ianao tompo akasika ny fiainanay tsirairay avy eto. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lohatenin'ny mofinainantsika androany dia manao hoe feno any an'efitra. Alaina ny mpanjaka voalohany toko fa 7 andininy voalohany manao hoe ary Eli tisbitany laza tamin'ny Ahaba hoe raha velona koa Jehovah Andriamanitry ny Israely izay itsanganako eo anatrehany dia tsy hisy andro na ranon'orana akory amin'izao taon'izao raha tsy araka ny teniko ihany. Amen. Dia eo amin'ny tendrombohitry Gileada eo atsinanan'ny Jordana zany no nenan'ny lehilahy ny finoana sy ny fivavahana anankiray izay tokony ampitsahatra ny fihazakazahany fiemorana tany Israely tamin'ny alalan'ny asa ilana fahasahiana izay nanirahana azy tamin'ny andro nanjakany Ahaba. Na dia lavitra ny tanàna malaza tokoa ny sy tsy mba nanana toerana ambony azy Eli Tisbita dia nanaiky niraka nampanaovina azy ary nametraka ny fitokiny tamin'ny tompo izy mba amboatra lalana ho azy sy hanome azy fitahina be dia be. Voamariky ny finoana sy ny hery ny teny naloky ny vavany ary voatokana ho amin'ny asa fanavaozana ny fiainany manontolo. Ny feony dia feon'ilay miantso any an'efitra mba hanameloka ny ota sy hanohitra ihany koa ny sonotry ny ranomasiny faharatsiana izay nitosaka amin'ny tany. Nahazo baiko hilaza amin'ny Ahaba ny famaizana avy any an-danitra miandry azy i Eli. Ny tenin'i Jehovah hozy izy dia tonga taminy fa tsy nitady ny mpitondra hafatra Andriamanitra izy noho ny mahasarotiny azy tamin'ny voninahitra tsapany fa nanany ny asan'Andriamanitra dia tsy nisalasala ny anaiky ny antsony izy na dia hamoizan'ny ainy izay ho tanan'ny mpanjaka ratsy fa na mihitsy azy zany. Finoana mahery vaika ny tenin'Andriamanitra tsy mety diso ihany no nahafahany Eli nanambara ny hafatra netiny. Raha tsy natoko tanteraka an'ilay tompony izy dia tsy hosa na oviana iseho teo anatrehany Ahaba. Nanamorona an'ilay lakan-drano tsy nety ritra sy nananika ny avoana maitso mavana ary namakivaky ny ala izay mendrika aja izay ataony hika ny hain-tany izy rehefa nandeha ho an'ny Samaria. Nitafy hatsara-tarehy avokoa izay rehetra tazan'ny masony. Mety ho nanontany tena ray mpaminany hoe ahoana moa no aharitra ny renirano izay tsy nitsahakoriana mihitsy ny hatramin'izay, na koa hoe ahoana no handoran'ny hain-tany ny havoana sy ny lohasazy izay maitso mavana tahaka io kanefa tsy mba nahakasika azy na dia kely akory aza ny fisalasalana. Niaiky tanteraka izy fa Andriamanitra efa nanapa-kevitra hampihetsy ny fanjakan'ny Israely ny emotra ary amin'ny alalan'ny famaizana no hitarihana azy ho amin'ny fibebahana. Voatolotra ny baikon'Andriamanitra ary tsy ho diso ny teniny ka tamin'ny fanaovan'ny Eli ny ainy tsy ho zavatra ihany koa no nanefaniraka nampanaovina azy. Tsy mba nisalasala izy, tsy mba natantena fa natoky hatrany farany. Mety ho zavatra hafa ny hitany amin'ny voalohany, hitany masony amin'ny voalohany kanefa tsy nataony ampisalasala tsy hatanteraka ny tenan'Andriamanitra izany. Tahaka izany ihany koa no hiantsonantsika indray isika variana mahita ny hitany maso an'io ka tsy mino ny zavatra hitsanga izay voalaza ny faminaniana. Aoka isika hitoky sy hahatoky mandrakariva tahaka ny Eli ka i Jehovah irery ihany no hitokihan'ny sy hijoroan'ny finoantsika. Amen. Ry Andriamanitra tsara indrindra mbola velom-pisaoranao izay izy amin'izany teninao izany
misaotra ihany koa tompo izay momba anay manjakariva ampio izahay mba hitombo finoana aminao tsy salasalany amin'ny teny fikasanao na amin'ireo fanambarana izay efa nomenao anay fa hivonona manjakarivany amin'izany amin'ny anaran'i Jesosy amen. Savior.